Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy sy tompoko vavy amin'izao fotoa ny fampalalam-baovao atoandro ny radio telenaka izao ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny tontolo ny tsy fandriampahalemana no entsika misantatra ny vaovao amin'ity atoandro ity. Nitrangana fanafina mitambasy indray ny teny amin'ny fokontany Ambovoalanana ny andro ny lakamisy faraika amby roapolo ny volana Desambra 7 lasa teo iny raha ny voalaza ny tompotrano dia Jula telo mitambasy no nanafika ny tokantrano iray ary vola maro no lasan'ireo Jula ireo nandritra ny ilay fanafina. Mbo efa eo ampelatana ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao ny fandraisana antanana amin'ny fanaovana ny fanadiadina mikasika ity raharaha ity. Horantsika ary ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Anise Rasmandimby. Vola 7 alina ariary sy kartana kredi maro tao anatin'ny saky no lasan'ny Jula nandritra ny fanafiana mitambasy nahazo ny ramatoa iray tato amin'ny fokontany Ambovoalanana secteur 1 ny alakamisy faraika amby roapolo ny volana Desambra manodidina tamin'ny 7 alina. Tsy samantsy fa satana nitsangana tetsy izy rehefa avy amin'izay dia izy nanontany ny madama io hoe ina siny nisy pile ve teniny zany dia madama io namaly 700 pile lehibe anankiray izy amin'izay rehefa tonga dia nanambana basy hoe aiza mihetsika anao teny zany za mbola nidefend anazy dia etatitany zany zavatra aminao iny dia zany teny taminazy ty ndraika ty tsy ameko anao dia sady nambana amin'ny basy za ambony bisikileta amin'isa bokany ireo olona telo za tsy afaka namaly anazy dia nisy tomina an'izay dia sakinaka amin'izay lasa miaraka amin'ny crédit jiaby iny vola amin'ny 350 000 francs. Jula telo no nanao an'io asa fanafiana io ny rola amin'izy ireo mitondra basy ny fanena tamin'ny olona nandalo teny andalana ireo Jula ireo nandritra ny fotoana nandosirany ka ny fampisontonana ny saky teny an-tanany ireo olon-dratsy ireo saingy tsy azon'ilay olona izany saky izany satria narefitra ireo Jula ireo ny basy. Manaingy piasany telma iny zany navy teto zany satria isaka rivariva zany io mandalo eto zany karazany hoe mangala versement bekany zany le manaingy izy boka eo amin'izay zany tampotampoka boka hoe misy olo roe mandeha tomboka zany tonga dia direct ny fampisontomondreo zany dia nidaraboka le manaingy tamin'ny bekany le raha crédit iny zany tonga dia efa direct sotomondreo forcé namaly boka manaingy iny lerany manaingy iny namaly iny amin'izay boka zany tonga dia direct nangalandreo basy nataon'le tenda anazy lerany nataon'le mitenda anazy amin'izay tonga dia direct naily boka manaingy iny navozo ny bao manaingy iny nefa nandeha farany amin'izay moako zany rianaka ty tonga dia taitra mihitsy koa tato ane. Manao ny fanadiadina sy ny fikarohana ny Jula ny polisy pirenena amin'izao fotoana izao ny Emo Sécurité izay nahitana ny UIR no tonga teto an-toerana nijeriny zavanisy. Izay ny vaovao nisongadina teny amin'ny fokontany Ambovoalanana omaly teny amin'ny faritra voalohany no nitrangany izay fanafina mitambasy izay. Afatany amin'ny fokontany Amborovy kosa dia nitrangana fanafina mitambasy indray fantatra fa Jula telo no nanatanteraka io fanafina mitambasy tany amin'ny fokontany Amborovy io. Nisy araka izany ny vola lasany ireo Jula ireo nanao ny ezaka ny vahoaka teny an-toerana nanatratrarana ireo Jula izay nanatanteraka io fanafina mitambasy io amin'izao fotoana izao dia Jula roa no atafitra eny amin'ny hôpital be Androva avokatry ny daroko ny vahoaka nahazo ireo Jula ireo afa ilay Jula iray nitondra ny vola sy ny basy no entiny ireo Jula nanafika kosa dia mbola tafaporitsaka ary mbola ifampitadiavana amin'izao fotoana sy ora itenenantsika izao. Horantsika hatrany ny fanadiadina iarahantsika amin'ny Anise Rasmandimby. Jula miisa roa no marary mafy ao amin'ny hôpital Pezaga amin'izao fotoana izao nodaroan'ny fokon'olona avy tany amin'ny fokontany Amborovy hatreny amin'ny fokontany Ambondrona ireo olona ireo. Raha ny zavanisy dia nanafika olona avy nivarotra izy ireo ny alakamisy faraika amby roapolo ny volana Desambra manodidina ny tamin'ny 900. Telo ny isan'ireo Jula ireo tany am-piandohana ny iray amin'izy ireo mitondra basy vola amanetsiny maro anatin'ny arona no lasan'ireo Jula ireo ny roa ireto voadarodaroko ny fokon'olona ireto fa ny iray kosa izay nitondra n'ilay vola sy ilay basy tsy hita popoka tamin'ny fotoana io. Ny fanendrean'ny fokon'olona avy hatrany izy ireo taoriany izany fanafiana izay notanterahiny izany. Tokotokony teo amin'ny 9 ora mahery teo zany nisy fanafiana tany Amborovy
de le reoto mpanafika reto zany nitondra fitaovam-piadiana nitondra basy de zareo rehefa nitondra an'le vola tao anaty arona nilefa makaty amin'ny andretra nany amin'ny Maldikara de mikisaka makaty ambondrona foana de rehefa le raha matotopon'le entana zany manaraka foana de miantso mpangalatra de rehefa tonga taty amin'ny fatrany ambondra zany de naheno an'io ny andro masom-pokon'olona de tonga de nitsangana zareo de niezaka nanarona an'ireto mpanafika reto de rehefa nitifitra zany le reto dahalo reto de ohatrany hoe tsapany andro masom-pokon'olona fa tsisy tsony le bala de nanantona moa zareo de niraikitra ny sakoroka teo de afaka nitsoaka zany ny anankiray amin'ireo dahalo reo de nitondra fitaovam-piadiana sy nitondra an'le vola tamin'ny arona fa ny anankiroa kosa vokatry ny andro masom-pokon'olona zany de azo ary amin'izao fotoana zao de fa eo ampilatanan'ny mpitandro filaminana io satria niantso ny service emo koa moa zany zay soranandreo fa tena navitrika tokoa zareo miaraka amin'ireo police nationale ao ambondrona niarany sala daholo niaraka tamin'ny fokon'olona dia nazahoana an'io vokatra io de amin'izao zany any amin'ny centrale raha tsy diso andro zareo amin'izao raha ny fanazavan'ny mpitsabo nandritry ny fandalovana teto amin'ny hôpitaly Pezaga dia ny ao amin'ny lohany reto jolay ireto mihitsy no tena vomafy tamin'ny darika zay nahazo azy saika maty ny fokon'olona mihitsy reto olon-dratsy reto raha tsy nalaky tonga ny mpitandro ny filaminana embena ny mpitandro ny filaminana mafy eto amin'ny hôpitaly Pezaga ireo jola marary ireo amin'izao fotoana izao miandry ny fitsaboana zay atao azy aoria ny fitsaboana io dia tsy maintsy andalo famotorana izy ireo raha ny fanazavana azo avy tamin'ny mpitandro ny filaminana ajansika atreo aloha mikasika izay tsy fandripalemana izay fa eo amin'ny tontolo ny fananantany kosa fantatra amin'izao fotoana izao fa tsy manaradalana ny fanorenana ilay fefy eny amin'ny lalany manapatanana miazo ny lalany Amborovihiny raha ny nambarany tale general ny fanazarinan-tany sy ny fampitaovana raha nitsidika ny tapitanana ny Mahajanga ity tale generaly ity rososona no vaolana izay tokony omena amin'ity fanorenana tsy manaradalana mikasika ilay fefy eny amin'ity lalana manapatanana ity tafiditra ao anatin'izany ny tokony androdanana azy eo ihany koa ny fikarakarana ny atao-taratasy mba anaraka amin'ny fenitra maharadalana izay hoaratsika ary ny fanampanazavana mifandraika amin'izay vaovao izay voamarina fa tsy manaraka ny fenitra manaradalana na mafeno ny fepetra manaradalana ny fanotofana tany sy fananganana fefy eny amin'ny lalany manapatanana eto ataptanana ny Mahajanga io no nambara ny tale general ny fanajarinan-tany sy ny fampitaovana raha nitafa tamin'ny mpanao gazety tety ataptanana ny Mahajanga omaly lakamisy 20 ny volana Desambra 2017 Fandraisantsika foana iny hoe ngamba ny fanazavana ny volatiny lalana ty dia manampy be be ny tanàna sy ny faritra zany amin'ny fanapakevitra dia tokony raisina eny fa resantsika hoe ny teo anatin'ny be ny tanàna moa tsika sy ny chef de région sy ny préfet ny resaka an'iny hoe tsy misy permis de construire ny commune ny manome an'izany dia tsy misy toerana permis de remblai io izy tsy avoaka ny commune dikan'izany tsy ara-dalàna aloha fa izy dia nahazo ny dérogation hoe mandany ianao manatina ny commune avy any amin'ny tera jerevo ny mampetra fanazahon-dalàna manorina sy manototra dia tanterao arak'izay voalaza ny lalàna zay dia satria ny commune mbola tsy namoaka an'izany dia izy ny fanolana no anatin'izay ny drafim-panajariany Mahajanga zany raha vakina ny teo aloha dia reny faritra manodidina manapatanana manontolo dia tsy tokony isy fanorenana fa zone fiteny azy hoe zone marais zay misy mangrove rehefa faritry ny mangrove dia tsy misy mihitsy fanorenana azo atao dia ferana hatreo hatray izay faritra zay rehefa faritry ny sisiny arabe hatretiny dia tsy isy mihitsy fanorenana azo atao dia atao mazava zay ka tsy fanana drafim-panajariana ino zany hoe actualiser manaraka ny zava-misy koa dia mety hiteraka olana manana permis de remblai izy tsy manana permis de construire dikan'izany tsy ara-dalàna anatrehany lalàna zany mikasika an'izay dia anjarany sy ny azo manatina fitsarana moa izy zany manelanelana sy mitady vaolana mikasika an'izay anatrehany be ny tanàna sy ny tokony amin'izao fotoana araka ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana mifehy ny fanorenana sy ny fananantany voskajy aux zones tampon itoerana izay nototofana sy nananganana io fefy io araka izany misy ny lalàna mifehy ary misy ihany koa ny lalàna tokony ampiarina ny lalàna tokony ampiarina
amin'ity fanotofana tany sy fanarenana ny fefy tsy nazahoana taratasy ity. Lalàna zao raha ohatra ka misy be ny tanàna anankiray rehefa misy olona manao ohatran'ireny hoe manao fanotofana tsisy permis de rembler nanaraky ny lalàna veky dia mandeha ny famoahana permis de construire koa dia tsy taratasy tsotra avoakana be ny tanàna na avoaka fa manaraka ny procédure voalazany lalàna pitsopitsony zany hoe misy dingana be dehibe atao anatin'izay dia rehefa misy fanorenana na fanotofana anankiray tsy nanaraka an'izay lalàna zay dia misy andininy dalàna ao anatin'ny lalàna 2015-052 manome fahefanana ampitsahatra na androdana zany fanorenana tsy nazon-dalàna zany fa misy fipetrarahana mikasika an'izay dia ohatr'izay azony miara-piarina zany zay amin'ny kasika ny resaka manam-patanana. Andrasana nefa ny fanapa-kevitra sy ny valin'ny fitsarana mikasika ity raharaha ity vao afaka mandray andraikitra sy mandray fanapa-kevitra ny tompona andraikitra voakasika izany. Ajantsika atreo aloha mikasika iny vaovao iny fa vakina aminao vetivety ireto filazana izay voaray eto ampelantanana ireto filazana manjo amin'ny fanantenana itsangana ny tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo tapaka sy namana fa nodimandry imamany maître Johnson conseiller municipaly na bebeny Malala mpivarotra ao amin'ny bazary Tsaramandroso ny fiaretatory dia ao amin'ny tranony Johnson androany zoma faharoambiroapolo ny volana desambra taona 724 no anaovana izay fiaretatory izay ny faneterana ny razana any mahitsy kosa dia ny androny sabotsy maraina amin'ny dimora no anaovana izay no anaterana izay razana izay ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Misy ihany koa ny filazana izay voaray mikasika ny entana adino tao anatin'ny bajajy. Nisy entana adino tao anatin'ny bajajy iray raha nanatitr'olona avy teny amin'ny eglizy katolika Antanimasaja ka niazo ny plateau de tombe ka olona telo no tao anatiny izay bajajy izay tokony tamin'ny 7 ora mahery 19 minitra ny androny lakamisy faraiky amroapolo ny volana desambra taona 724 lasa teo iny. Cartable noir ny tao anatiny izay bajajy izay ka tao anatiny io cartable io no nahitana cahier telo amin'izy ireo no grand format ary misy ihany koa ny t-shirt ray ao anatiny io kitapo mainty io. Iangaviana ho an'izay mahita azy mba anatitra azy mivantana eny amin'ny les Séraphin ampitany Trésor Majengabe na ihany koa anatitra azy eny amin'ny complexe sportif Ampiskine na ihany koa ny antso ny larantarby ny larana 034 29 640 92 fa tena ilain'ny tompony mafy ny cartable mainty izay ahitana cahier sy t-shirt io. Iangaviana ihany koa ho an'izay olona izay anandimby izay bajajy izay na ny chauffeur izay nahita izay entana izay mba anatitra ny entana very izay. Tsy misy ny arakaraka araka ny voalazany tompony ireo entana ireo fa eo anivony fampandrina fahalemana eo amin'ny fankalazana ny fa 20 ny volana desambra ny andron'ny Christmas sy fitsanena ihany koa ny taona 2024 dia matotra ny lamina napetraky ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny gendarmerie pirenena anaramaso ireo mpamily izay ainona fofotoka na amin'ny lala-pirenena fa efatriny izany na ny eto ataptanana ny mahajanga efa misy ny fitaovana manokana oentina mitily ny tahany fofona alcool na ny fofotoka ho an'ireny mpamily ireny ary tsy maintsy andresana fepetra izay tratra manao izany ho rahantsika ary ny fanampanazavana. Ampiasa alcotest na ny fitaovana fitiliana ny tahany fahamamona ho an'ny mpamily ny gendarmerie pirenena ato amin'ny faritra Boeny mandritra ny fetin'ny Christmas sy fetin'ny fitsenana ny taona 2024 ny raisina io fepetra io mba afahana misoroka ny loza mety hitranga amin'ny tontolon'ny fifamoivoizany. Ny mariko manokana eto angamba amin'ilay resaka amin'iny lalana iny amin'ny resaka familiana zany. Matetika reny mpamily reny zany dia maka amin'ny voamiainga zany dia azo lazaina hoe salama tsara izy raha zay no mahadika azy fa rehefa andalana zany izy indraindray maka pause dia misotro zava-pisotro mahamamo
dia eo zany matetika mitranga efa hitantsika ngamba nisy tranga roa zay tao Ambovondramanesy maka repo eo le de isotro viva zany sotro rano dia misotro zava-pisotro mahamamo izy mazava ho azy zany fa tsy mitovy amin'ny izy mitondra tomobile vao miainga zany rehefa izy hitondra tomobile eo amin'le toerana zay anaovany pause zany ka izay zany no anentanana an'ireo mpamily reo no sady anentanana atsika zay mpandeha koa zany rehefa hita le mpamily zany tsy ara-dalàna ntsony ny fitondrany an'io dia mitenytsika ary mampandeha ny mpitandro filaminana zany satria ny tsika ihany no azo mivoina amin'ireny zavatra reny raha tsy miteny. Raha ny lalàna mifehy ny fifamoivoizany dia tsy azo ny mpamily atao ny mandray na misotro ny zava-mahamamo amin'ny fotoana ny famoliny. Misy araka izany ny fepetra tsy maintsy ho raisy ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny gendarmerie-pireneny raha misy ny tranga ny fahamamona ho an'ny mpamily iray. Amin'io moa zany aminay dia misy alcotest amin'ny androny amin'ny fety moa zany dia tsy maintsy ampiasana io alcotest io ka mazava ho azy zany rehefa misy taux amin'iny alcotest iny raha vao miakatra iny taux iny zany dia tsy maintsy ajanona zany le mpamily andrasa fepetra tsy mahazo mitondra ajanona le tobily tonga dia mijanona eo dia mitady mpamily hafa mitondra an'iny zany fa tsy mahazo mitondra tsony dia iny moa fa misy fepetra tsy maintsy ho raisina amin'ny code de la route zany conduite en état d'ivresse zavatra infraction zany amin'ny droit pénal. Afaka miantso mivantana ny mpitandro filaminana ny mpandeha raha mahita na mahatsikaritra fahamamona ho an'ny mpamily. Ny fiarovana amin'ny loza mety hitranga no antony nandraisana io fanapakevitra io amin'izao fotoana ny fety izao. Ny fety rendoza izay no tanjony rehetra amin'ity fankalazana ny 5 ny volana Desambra ny andron'ny Krismasy sy ny fitsenana ny taom-baovao 20 sy 2024 izao. Famelohany anoizatsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao aratsika amin'ny teknisianina vetivety aloha ity filazana iray ity. Araky ny fanapahan-kevitra noraisiny filakevim-pitantanana ny université izay nivory tamin'ny voalohan'ny volana Desambra taona 2017 dia ilazana ny lehibe ny toeram-pampianarana ny mpampianatra pikaroka ny mpandrara ary ny mpianatra eto amin'ny université ny Mahajanga amin'ny fahavalon'ny volana Janoary taona 2017 no voatondro iverena ny fampianarana. Afaka miatomboka amin'ny 12 volana Desambra taona 2017 ny soutenance sy stage. Na izany aza dia mbola tsy afaka miditra ny toera-fonenana ireo mpianatra raha tsy vita ny fanarenana ny fototra-avitrasa. Natao teto Mahajanga ny 4 volana Desambra taona 2017 manao nisy ny eto ambany ny filohan'ny université ny Mahajanga professeur Rakotoarvony Andrianony Emmanuel sy ny filoha amin'ny filakevim-pitantanana ny université ny Mahajanga Andriamato Anlahy Zaza Olivier. Mitoy ny fotoan'ny fampalalam-baovao fa manamahiny kosa isika amin'izao atoandro izao. Anisan'ny vahiny ho aratsika eto amin'ny fahitalavitra dia ipapalamoro izay fatatsika amin'ny fampandizana ihany koa ny DJ zazalahy izay afantatra ihany koa amin'izay fampandizana izay miarabanareo mianaka tonga so ihany koa eto amin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Iya, miarabana manao ili, miarabany teknisianina, miarabany vaokany Majunga jiaby izay mahitany amin'izao fotoana zao. Ary zay tratrany ampisakafoana aloha dia mahazo tao homany bon appétit. Aya, elaela tsy eno papalamoro tatoato zay misy matoky zay fa misy vaovao ngeza be no entinao any vaokany Mahajanga fa indrindra amin'izao fetin'ny Krismasy sy fitsenantsika ny taona 2024 izao inona ary ny vaovao entinao any vaokany Mahajanga. Iya, marina zany elaela ma zay tsy teto Mahajanga mbola tany niketriketrika tambadimbadika tany efa tonga eto zay am'izao fotoana izao ary efa nanokatra snack restaurant karaoké cabaret Axel izy ity antsika izy ity eo amin'ny fokotany Matsinjo. Rehefa tonga amin'ny fokotany Matsinjo anao dia mandeha kelikely eo amin'ny 10 mètres angamba dia à droite eo le toerana. Farariva zany dia isokatra izy ity amin'ny fomba officialy eto Mahajanga
dia ny groupe Mikael zay zaza zay navokako teto Masingangaba no anokatra anazy zay miaraka anokatra anio cabaret à partir de 21h. Eo koa ma nelanelany eo koa DJ zazalay zanaka ny boeny koa izy hitatsika eo anafanao jiaby zay fa mitongava tsika jiaby anareo jiaby amoritsotso Betamanga amoritsetse ambovalagna jiaby laboratoire jiaby rendez-vous tsika arrive amatsinjo tsika miaraka amin'ny restaurant snack karaoke Axel zany anaran'izy io. Ya azo lazaina fa vaovao ity toerana ity ahoana zany inona zany zavatra mety hita ao ahoana ihany koa no fafampo mety mena ny mpanjifa mena ihany koa ho an'ny voakany Mahajanga fa indrindra amin'izao fety zao. Ya izy io ma dia somary tsy azo atao hoe lehibe le toerana antonontonona angamba izy raha anao efa tany Antananarivo raha nahita reny snack ny Saya Bonarabe 67 mitovitovy amin'ireny izy fa raha anao miditra ao mahafinaritra maro zavatra vaovao hitanao mbola amin'ny sachet zay vao nanokatra anazy na ny écran plat na ny rehetrarehetra hitanao hoe na ny congélateur na rehetrarehetra ao zany mbola anaty sachet daholo fa tongava tsika raha riva ambiance mafana riva satria groupe Mikael angamba efa ela ihany arahanay teto Mahajanga zay fa mitremboka zay place arahanay. Ya eto ihany koa ny DJ zazalahy izay afatatsika ihany koa amresaka fampandihizana izay ahoana ny mety endrikendrika ny ambiance ao anatin'izay Axel zay anaovantsika etsika lehibe androany zay. Miaraba ny vahoaka Mahajanga aloha dia miaraba ny télévision RTN. Ya navy zay amin'ny groupe Mikael miaraka DJ zazalahy ampisomatsika na fety ty ya atsika koa alavilavitrana na tongava Androanariva Mikael ao amin'ny snack bara Axel eo zany ahitantsika ambiance tropicale manomboka amin'ny 9 ka hatramy amin'ny 5 io zany ambiance tsisy monga ambiance mafana iarana amin'ny DJ zazalahy anao tantiny tonton sasa lamba anao zotien arriva fotoanantsika amin'ny bara snack Axel ke manomboka amin'ny 6 zany miaraka amin'ny groupe Mikael jusqu'à maraina au bout du soleil zany. Ya rehefa misy ny etsika ohatran'izao ny sono zany no anisan'ny andrasan'olona ahoana zany ny sono ampiasainao tena sono mahafeno le trano ve sa le sono tsotsotra le tsy le mahafapo loatra. Ya sono antsika fa grand complet assuré io ata tokotany atanaky ny trano sono antsika en place ny tsara avy eo retra diretra tsisy atahorana hoe zao aty tonga aty za tsy afaka ambiance sahoko niany niany ty sahokonao na afaka niany ty niany ariva ty ana tongava amin'ny bara Mikael amin'ny bara Axel ao zay miamby anao manomboka 6h atsika mandefa échauffé tsika efa échauffé jusqu'à 9h amizay miditra groupe Mikael jusqu'à maraindray. Ya fanentanana farany ho an'ny papalamoro amin'izay etsika zay tanterahantsika androany zay. Ya ela manetreretana azy ty tompoko laisy tompoko vavy fa fikasana ho an'olombelona didy ho an'Andriamanitra tanteraka izy ty zany androany zoma fa 20 ny volana Desambra zay eto aloha dia misaotra zanahary voanalohany raha tsy teo angamba Andriamanitra dia tsy tanteraka ty zavatra ty avy amin'ny anaranay Malawi anay dia avy amin'ny Allah dia tsy maintsy misaotra ny Allah zay tanteraka le faniriana misokatra ny resto snack karaoke cabaret eo Matsinjo eo bureau fokotany Matsinjo anao efa meno sonorisation anay eo vo miditra anao miakatra ny bureau fokotany Matsinjo dia efa henonao ny sonorisation à droite ny lalana zany misy anay fa eto zao dia manasa jiaby amory mama amory tsotso amory tsetse tsitsi pape jiaby antsika jiaby Mahajanga mitongava atsika ambiance ity Mikael ndraiky papalamory miaraka kabary io raiky tompony salegy raiky tompony migodro tongava atsika tompoko laisy tompoko vavy ka eto koa zao dia misaotra koa zany dirigeant du groupe Wawa izay nanampy anay betsaka zany tamin'ity raha ty ka misaotra betsaka rapitso zany mbola mitoy ny lanonana any amin'ny antsika bitsika miaraka amin'ny Wawa dia ny alahady ao amin'ny banja tolaza atsika mamarana azy tompoko laisy tompoko vavy. Rendez-vous ce soir, Axel arrivé.
Ya soratsika ny vahintsika teto amin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao DJ Zazala sy Papa Lamour zay afatatsika amin'ny fampandihizana avokoa ireo vahintsika ireo izay isorana ihany koa ianareo roa nanaiky ny vahiny teto amin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Sotra tompo. Ny anozatsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao kosa dia fantatra amin'izao fotoana izao afa andro vitsy sisa dia igadina ny andron'ny krismasy sy ny fitsenana ny taom-baovao 2024 manerana n'izao tontolo izao dia mankalaza izay andro izay matetika dia miomana ny raim-pianakaviana ny fianakaviana anany vola izany na ny reny vorona hoanina ireny mandritra n'izay fety izay atamin'ity taona 2024 ty ihany koa dia tsy nanana ny efa mividy sy nanomana vola naovana fety izay ny ankamaroany ny fianakaviana raha ny tatitra sy fanadihadiana nataony sitraka rarin-jatofo. Tsy manana vola atokana ho amin'ny fety ny olona fa toy ny andavanandro ihany ka ny ampilatanana no ahiratra. Raha ho an'ireo vahoaka eto amintsika eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga dia somary mangingina ity fety ny taona 2024 ity raha oharina tamin'ny taona nifanesy teo izay. Raha nanontaniana ny hevitr'ireo olona ireo ateny an-dalana rehetra teny dia ny vidim-piainana miakatra hatrany no valiteny azo. Fa ny manana fety aloha dia ohatrany andavanandro ihany ny ohatran'iny ohatrany tsy misy aloha izany fa ny antam-pelantanana neniko manana ihany ndesina mandeha ty bazary mba jerena izay mety. Fa ny manana fety aloha dia tsy ao anatin'ny lisitra mihitsy izay zavatra izay satria ny fiainana mihamazana dia loatra ny ampelantanana no reglena zany mba ahafahana niatrika ny raha-pitso. Torak'izay ihany koa raha ho an'ireo mpivarotra fitafiana no antanina. Tena miova be ho azy zany ny tsena tsy mitovy ny isa-taona. Tena mangingina ohatra izao zany efa tena hoe misilebiseby ny olona fa tena miova be mihitsy. Tena tsy haiko mihitsy aloha na hoe tsisy vola ve le olona samby tsinjo le tany korana hoe ho avy ny asara izay ny eritreretiko anazy. Raha mitondra ray tapitrisa mantsy izy ireo mody isan'andro mandritra ny vaninandro fety toy izao dia lasa efatretsy monjy izany ankehitriny. Hita fa tena miakatra tokoa ny fiainana ho iatrany ireto mpivarotra ireto. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mahajanga lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants, que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mahajanga le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mahajanga, professeur Rakutwarfun Andrianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mahajanga, monsieur Anila Zaza Olivier. Ny tontolo ny fahasalamana kosa no entsika manohy ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity nisy ny fitiliana maimaimpona ho an'ny cancer na ny fitiliana ny omamiada ny vozon'ny tranonjaza sy ny omamiada ny nono teto taptanana ny Mahajanga teny amin'ny CSB eny Amborovy no nanaovana izay fitiliana maimaimpona izay manomboka ny maraina teo ary ariva no vao ifarana izay fitiliana maimaimpona izay teny toerana Aldo Rakotoarlala. Ny aretiny omamiada nono sy omamiada ny vozon'ny tranondraza no isan'ny aretina mahazo ny vehivavy maro indrindra eto Madagasikara sy eran'izao tontolo izao. Anio zoma fa 20 volana Desambra 2024 misy ny fanaovana fitiliana ireo aretina ireo eny amin'ny CSB2 Fokontany Amborovy. Maimaimpona avokoa izany rehetra izany. Ny omamiada nono sy vozon'ny tranonjaza ny omamiada tena mpahazo vehivavy maro indrindra eto Madagasikara sy eran'izao tontolo izao. Roa rozy manao ny fitiliana amin'ireo aretina anankiroa ireo.
raha atsika eto Mahajanga efa be da be re vehivavy voany omamiada ny nono andalo tao ny tena ny tanana ny antony mahatonga ny manao fitiliana dia mba hahitana mialohan'ilay soritra retina ahafana mitsabo azy ara-potoana ny omamiada ny vozon'ny tranonjaza dia matetika zany mbola tsy tonga omamiadana izy dia afa afaka soroana raha ohatra ka manao fitiliana ny omamiada ny nono zany raha hita mialoha dia afaka tsaboana tsara ary sitrana tsy mahafaty akory dia zay ny tena ny tanana ny vehivavy hoe aza miandro marary tokony hanao fitiliana ny vehivavy rehetra mba ahafahana misoroka mialoha ireo omamiadana zay fanetro be ny firenena ireo. Inona ary no antony mahatonga ity aretina ity? Ny omamiada ny nono hatreto dia mbola tsy fantatra ny antony mahatonga an'ilay omamiada ny nono fa misy kosa ireo antony mahamora ny fahatongavany dia ohatra hoe ny vehivavy tsy miteraka ny vehivavy manana fianakaviana efa voany aretin'ny nono na ny cancer ny nono ny vehivavy miteraka tarabe na ny tonga alobe ny fadimbolana na tarabe vao mijanona ny fadimbolana mahamora ny fahatongavany zay kanefa ny vehivavy rehetra na tsy anatiny tsy manana ny fepetra reo azy dia mety ho voany omamiada ny nono avokoa. Ny omamiada ny vozon'ny tranonjaza ndray koa dia misy soritra retina zany hoe avy amin'ny firaisana ny mahatonga ny omamiadana io ny vehivavy rehetra efa nanao firaisana zany dia mety ho voany omamiada ny vozon'ny tranonjaza avokoa. Azo tsaboina tsara ireo retina ireo hoy ny mpitsabo eto amintsika azo atao ihany koa ny manaraka akaiky ny toe-pahasalamana ireo olona zay voany ireo aretina zay voalaza teo aloha ireo. Averina vakina amintsika indray ny filazana izay voaray eto Ampelantanana ny filazana manjo amin'ny fanantenana itsangana ny tena amin'ny maty no ampandrinesana anareo tapaka sy namana hanodimandry ny ava-malalanay mamany maître Jacobson conseiller municipal na ny bebeny Malala mpivarotra ao bazary tsara mandroso ny fiaretatory dia ao amin'ny tranony Jacobson anio ny androny ny androny Zoma faharoamropolo ny volana Desambra taona 2024 ary ny razana dia iainga ao amin'ny tranony ka any Matsinjo ny androny Sabotsy amin'ny 10 maraina ho avy izao ity no solony fampandrenesana noho ny afenondrano be loatra. Ihany koa ny filazana ny entana very izay tao anatin'ny bajaji nisy ny entana very izay adino tao anatin'ny bajaji teo amin'ny lalana eglizy katolika Antanimasaja ka niazo ny plateau de tombe omaly lakamisy faraiky amropolo ny volana Desambra 2024 no navery io entana io tokony tamin'ny 7 ora mahery 5 minitra ala io ora voalaza io ny tanatiny ilay entana adino dia ny cartable noir zay ahitana cahier ny telo amin'izy ireo dia grand format e ihany koa ny t-shirt ray iangavina ho anao izay nahita ireo entana ireo mba anatitra azy eny amin'ny le Séraphin ampitany trésor Mahajangabe na ihany koa anatitra azy eny amin'ny le complexe sportif eto Taptanana ny Mahajanga na ihany koa ianso ny laharana 034 29 640 92 ny entana ireo dia tena ilain'ny tompony mafy toy ny cahier ary izay t-shirt izay tsara moa ny manamarika fa tsy misy ny arakaraka fa angavina kosa ho anao izay chauffeur na nandimby izay bajaji izay mba anatitra ireo entana ireo matoky ny fahendrentsika izahay tomponentana. Izay ny filazana fa ny vaovao anisany voaray eto Ampelantanana amin'izao fotoana izao ihany koa dia mankalaza ny fahafolo taona ny orenany amin'izao fotoana izao ny CG eny Amborovika nisy araka izany ny etsika izay natao nisy ny diabe ary nisy ihany koa ny etsika fiaraha-mikorana izay notanterahana amin'ny fankalazana ity fahafolo taona ny orenany CEG eny Amborovi ity teny toerana Aldo Rakotoarlala. Mankalaza ny fatelopolo taona ny orena ny CEG Amborovi amin'ity taona 74 ity tamin'ny taona 74 no niorina voalohany ny CEG Amborovi ary izao izy mankalaza ny fatelopolo taona ny orenany izao dimy izay ny taletsekolo izay ny fandimby ny tarika ny CEG Amborovi hatramin'izao amin'izao fatelopolo taona an'izao nefa dia mbola maro ny olana sedray ny CEG raha tsy laza ny tsy fampiny efitrano fianarana
amin'izao fotoana zao mantsy dia efitrano enina ihany no ampiasaina ho an'ireo klasy miisa 6 eny Amborovia. Androany tokoa ny faly 30 taona ny CG Amborovia. Faly dia faly tokoa zay, marina fa mafy ny fanatanterahana azy. Maro ny dinga nandalovan'ity sekoly ity. Hitanareo efa somary antitrantitra ihany, tsisy fanampiana ny sekoly. Ka dia miangavy tompoko ny tompon'andraikitra ny fanjakana zahay mba manome salle de classe anay satria 9 section zay ity. Ny annany anniversaire moa zany 1987 2017 30 taona katrika izy nefa izao ny etany trano hitanareo. Tafiditra tamin'ny fankalazana ny 30 taona teto ny fizarana medaly ho an'ireo mpampianatra ao amin'ny CG ny Amborovia. 4 tamin'izy ireo no nazo ny officier de l'ordre national ary ny 2 kosa nazo ny chevalier de l'ordre national. Ao moa zany ny fanolora maro boninahitra zay alazaina fa efa antitrantitra ihany ny tena zany. Ao nazo officier de l'ordre national olona 4, ao nazo ny chevalier de l'ordre national olona anankiroa. Zay sy zay zany ny mikasikasika nyty 31 anniversaire anay ity ka dia misaotra betsaka tompo. Hoisy ny fiaraha-misakafo eo amin'ny mpanabe sy ny mpianatra rehetra eny amin'ny CG Amborovia mandritra ity tontolo andro ny anio ity. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mahajanga lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mahajanga le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mahajanga, professeur Rakutwakfun Andrianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mahajanga, M. Anila Zaza Olivier. Ny vaovao avy eny amin'ny gendarmerie-pirenena kosa no hanoizantsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Nisy ny hetsika fampandriana fahalemana nataony tompon'andraikitry ny gendarmerie-pirenena atao amin'ny faritry Boeny nanomboka ny latsinainy lasa teo iny ka nisy araka izany ny fitsidiana ny trano fonenany sy ny trano fiasan'ny gendarmerie-pirenena tao anatiny ireo faritra izay nitsidiana izay nanaraka akaiky ny zavanisy Anise Rasimandimby. Fandraisana ny trano vaovao an'ny bourgadiny gendarmerie-pirenena eto amin'ny commune ambanivohitry Andreba district ny Antsohihy no antondia ny commande ny CRJN colonel Beivoka Fiedersa teto antoerana ny talata 7 Desambre. Ity foto-drafitrasa vaovao ity mirefy 2.0 metatra ny alavany ary 9 metatra faingo 50 cm ny ampoiny. Ahitana efitrano miisa 7 izy io. Ny gendarmerie moa zany dia miezaka amin'ny fanamboarana ny foto-drafitrasa vaovao ka ny amin'ny eto Andreba zany dia anisany nahazo an'izay foto-drafitrasa zay ka faly moa zany zay eto amin'ny brigadiny Andreba nahazo an'izao foto-drafitrasa satria mitombony moral dia dikan'izay zany hiezaka ny anao ny aina tso-zavatra zay ny aro ny ainan'olona sy ny fananany zay lasite moa targetra ny gendarmerie. Zay zao raha ohatra ka efa vita n'izao réception technique zao dia mety amin'ny zoma zany zay dia fa tatitra entana miala amin'le bureau-nay taloha dia mifindrato amin'ny zoma zany eritreretana ifindrana amin'le bureau. 17 andro ny faharetany asa nanaovana n'izao foto-drafitrasa izao nanomboka tamin'ny 12 ny volana Oktobra. Olona 5 no niandraikitra ny fanamboarana azy io. Marina nefa fa volan'ny gendarmerie-pirenena ihany no nanatanterahana azy. Mitety bidy 73 millions d'ariary ny vola lany tamin'izany. Raha ny tantaran'ity brigade ety dia nanomboka tany amin'ny poste volant. Zany hoe misurvolé ao anatin'ny faritry ny commune ety zany ny gendarme ny miasa tamin'izany fotoana zany. Androany izy eto rapitso izy mety amin'ny fokotany hafa, amin'ny herinandro mety amin'ny fokotany hafa, dia miverina eto dia mody makany amin'ny
brigade agny Antsoy fa taty aorina zany lasa poste fixe izay mipetraka eto izy de manao tournée de miverina ety ihany amizao moa zany izy lasa brigade ka tamizany fotoagna zany de trano mpanjakana efa teto zany io Vonjimaika nametrahana azy ka rehefa hita fa mia simba le trano de no avozona azay agnisan'ny politikan'ny secrétaire mpanjakana medidin gendarmerie indrindra moa ny commandement gendarmerie amizao de manavao rehefa mahita lalambola de avozona ny fitaovana hoentina miasa amin'ny ankapobeny milamina ny eto amin'ny commune ambanivohitry ny Andreba tsy tahaka ny commune sasany ato amin'ny district ny Antsoy ny olana matety pitranga raha mikasiky fandrepalemana eto aminay dia ny ady tany ny tena zava-dehibe aty aloha de no zay ady tany zay de miteraka misy matetiky misy olona mifamono faty olona fa ny ankoatran'izay de ala botra madindinika ny aminay ity zany tsy de misy loatra le ala trombo be tonga de mamaky trano mitondra le fitaovam-piadina mahery vaika reny aty aminay zany mbola tsy an'izay fa ady tany zany ny tena zava-dehibe ty aminay amin'ny ankapobeny zany mbola azo atao milamindamina zany ny aty amin'ny faritra misy anay mbola ho avy ny fotoana hitokanana ny Tibrone Bourgade eto amin'ny commune ambanivohitry ny Andreba ity hoy ny commandant sergent ny Mahajanga namory ireo gendarmerie pirenena rehetra teto antoerana ihany koa ny tenany nanome ny toromarika sy nampatsiahy ny andraikitra miandry ny gendarmerie pirenena eo amin'ny tontolo ny jony kosa no anoizatsika ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao avanim-potoana misy atsika izao dia miato aloha ny fanjonona andranomamy manerana ny Madagasikara nanararoatra ny taleparitry ny arena anaty rano sy ny jony ato amin'ny faritra Boeny nanao etsika fandrotsahana trondro ao anatin'ny commune ambanivohitra Ankazomborona arak'izany dia nisy ny etsika fanomezana zanatrondro sy fandrotsahana zanatrondro tamin'ity toerana ity hoaratsika ny fanampanazavana rahatsika amin'ny sitraka Rarijatofo zanatrondro misy 5,000 no nalatsaka nanaverina tao anatin'ny fariny Ankazomborona ny alakamisy lasa teo zanatrondro antsoina hoe tilapia iloxika ireo naverina tao anaty fary ireo ity fariny Ankazomborona ity izay mirefy 420 hektara ary iray amin'ireo fary lehibe indrindra eto amin'ny faritra Boeny izao etsika izao natao dia no niezaky ny ministera mba hanatsarana hatrany ny ezaka efa natomboka raha ny vokatra indray resatsika aloha ohatra ny amin'ny ankapobeny aloha aty Boeny araky resako ombenibeny hoe Boeny zany manana lanjany Boeny amin'ny ankapobeny zay fa atsika moa zao miresaka eto Amboromalandy Amboromalandy manokana indray resatsika hoe ateo dia ny tsara ny vokatra raha teto Amboromalandy satria nisy ny esaka be dehibe zay nataontsika ny arahana tamin'ireo fikambanam-panjono ny aty fotony ary nisy ny esaka manokana nataon'ny ministera zay mahatadiditsika nanomboka tamin'ny herotaona zay namafisy ny ministera zany fandrotsahana zanatrondro ao anatin'ny fary izany tao anatin'izay zany tsika rehefa natao ny tombanezaka dia nahita vokatra tsara dia tsara satria niakatra ny vokatra tato anatin'ity fary ity raha niainga tany amin'ny 7 taona izy tany amin'ny 24 tany dia niakatra 7 taona izy tamin'ny 24 ary 10 taona sasany izy tamin'ity taona 24 ity nahazo tombony manokana teto ny afikambanan'ireo mpanjono ao amin'ny commune Ankazomborona nahazo izao fanamafisana izao ka nitondra fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana ny solotenan'izy ireo voalohany indrindra aloha dia misaotra ny ministera ny arena transinjony zay soloan'ny tale général ny arena transinjony tena tonga eto Androany sy ireo mpiara-miasa aminy anisan'izany ny taleparitry ny arena transinjony avy Mazangasy ny mpiara-miasa aminy faly zay satria raha zao rano zao ngamba raha ny tena marina ritra izy io ary mety ho toy izay koa ny flot zay tamin'ny atao poanjonona tamin'ity noho izany nefa notovonana azy io nampina zay le anaovantsika repoisonnement Androany zay ka dia tsy hainay tsy saotra ny fitondram-panjakana indrindra moa ny eo amin'ny ministera zay ministera mitantana ny arena anaty transinjony ka zahay zany eto dia manome toky satria zay nateraka hira indray veny tsy hay andiha avy eo ny fanetanana sy ny toromarika nga omenan'ny tantsaha namana zay manjono ato dia zao aza atao valalana alika le izy tompoko tsika tompony indray tsy tia tsika roatra ka tsy manaja azy io zany hoe itsika namena rehefa namena tsika
reo olona mpanome reo zany tsy nendreo izy fa tsika nomena tsika ny tompony noho izany dia zao ajao le asantsika efa intelo amin'izao no nanaovana izao fandatsahana zanatrondro izao tao amin'ny commune Akazomborona marina moa fa mandritra ny fikatona ny avy-tao-mpanjonoana toy izao no azo anaovana ny hetsika toy ity raha toa mantsy ka efa nihidina nanomboka tamin'ny afady 12 desambra teo ny fitao-mpanjonoana andranomamy dia tsy hisokatra izany raha tsy ny 12 ny volana febroary taona 2024 ho avy izao. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no entsika namarana ny fotoan'ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity ankasitrahana antsika rehetra tany tokantrano tany nanaiky nampiatrano anay tamin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao izao tsy ihany koa ny tsy saotra ireo teknisianina sy namana mpanao gazety niara-ny sala nandro namasaka nafahana nanolotra izao vaovao izao ny tena koa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra ny tokantrano any veloma tompoko.